Manolotra ny arahaba ho anareo any an-tokantrano any izay ekipan'ny Météo Malagasy amin'izao talata harivariva izao. Ny mandrafitra ny toetrantsika izany dia mbola tsy miova fa mbola alizay malefaka tsy marin-toerana hatrany. Dia ny any an-dranomasina indray dia vinavinaina hisy alin-drano vaventy izany aty amin'ny Manja ka hatraty Vangaindrano aty. Ka noho izany dia mila mailo ny mpiandriaka amin'iny morontsiraka iny. Fa toy izao ny vinavinan'ny toetrantsika raha ny rahampitso maraina. Rahampitso maraina izany dia hisy orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Mendrika tandrifin-drahona izany raha misaka kely mianatsimo tsika izany aty Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Torak'izany aty amin'ny Analalava sy Ambanja aty. Raha ny aty afovoan-tany indray, izany hoe Analamanga, Alaotra Mangoro sy ilany atsinanan'ny Vakinankaratra dia andrahona ny andro ary mety ho arahana orana tandrifin-drahona malefaka izany ny maraina. Ny faritra sisa izany dia ho maina na hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia hisy orana tandrifin-drahona hatrany aty amin'ny Faritra Atsimo Atsinanana fa ho arakotrika izany raha aty amin'ny faritr'i Boeny, Analamanga, Bongolava ary aty amin'ny Vakinankaratra aty. Torak'izany aty amin'ny faritr'i Diana sy Sofia. Ny faritra sisa izany hifandimby rahona sy masoandro raha aty amin'ny faritra Atsinanana aty ary hibaliaka ny masoandro raha aty amin'ny faritra Andrefana sy Atsimon'ny Nosy iny. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia 15 ka hatramin'ny 18 ny aty afovoan-tany ary ny morontsiraka dia 21 ka hatramin'ny 24 degré celsius. Ny tolakandro indray dia ny maripanantsika tafakatra 36 degré celsius hatrany aty amin'ny Antsohihy aty. Ny aty afovoan-tany moa dia 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius ary aty Anosy 29 degré celsius, ny faritra sisa dia mihoatra ny 30 degré celsius. Ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray izany dia hitantsika amin'ny sary izao fa i Paris ihany izany no misy orana fa ny tanan-dehibe ambiny dia ho maina ny andro. Ho an'ny nosy manodidina izany dia hisy orana izany ny any Maurice, Comores fa i Seychelles sy La Réunion no ho maina ny andro. Izay indray no afaka ifampizarako aminao amin'izao harivariva izao. Mametraka ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.